Tany lavitra andriana. Mifoha alohan'ny akoho foana i Rindra. Mbola mafana ery izany mitakosina eo anilan-dramatoa kanefa tsy miaraka ny fandriana mafana sy ny valala manatody, hany ka voatery hiarina ilay mpila ravinahitra fa ny voalavo no velona akaikin'ny lavany. Voahalan'ilay rano mangatsiaka nasafony tamin'ny tavany izay ambokambo-tory dia nosokafan'ilay vilany teo an-toko. Naka vomanga efa nandrahoina omaly rangahy dia nohaniny mangatsiaka iny. Toa tsy mba hanin-kavoky fa tohan'aina. Nanoroka am-badiny izy nony avy nisolo akanjo dia lasa nihazo ny toeram-piasany raha mbola tsy vaky akory ilay masoandro mpizara hazavana saingy tsy mahandry irindra fa nanavatsavan'ny aizina ny fiandrandran'ilay tari-pahazavana. Mbola tanety be ity hodiavina kanefa mazaka maniraka ilay fitadiavana ary ny vady aman-janaka koa tsy mahalala ny tsy misy ka dia kiry lava no andavanandro ny rindra. Todiny ihany ilay renirano fijobohany nony ela ny ela ka niarahaba ireo efa niatrana izy. Maraindraina izany Ramandimby an! Eh, tahaky ny isan'andro e! Tsy naka fotoana hitsaharana akory ilay sempotry ny dihy fa kabarin-jatovo izy ity ka avy hatrany dia ventesina. Foly ala manao trano tokoa ka mitsontsorika fa te hanana ny vita. Dia iny rindra niroboka an-drano ka nanasy ilay sahafany. Noraofiny ny tany dia nosavasavany teo io mandra-pipoitr'ilay volamena latsaka am-bovoka kanefa afaka didy tamin'ny fatana izy fa nandroso kitay tsy nirehitra, afaka didy tamin'ny fahatra ihany koa fa nandroaka omby tsy nitrena. Kanefa moa tsy izay indray mandeha manta vary no hanariana sotrobe ka dia najoboka indray ny sahafa. Tetsy andaniny indray dia efa ela naneno ny akoho ary nihaga teny an'habakabaka Ingahibe Masoandro vao nifoha Rabe. Torimasom-panankarena marina ka mandry ambony vola. Nanoaka teo rangahy naninjitra ny vatany dia namonjy ilay latabatra fihinanany. Vary amin'anana mafana sy kitoza be menaka no niandry azy teo ka nigalabona ery ny vavoniny nitsena ireny. Nisy kohaka kely nanazava tenda teto nisarika ilay ngeza lahy. Miala tsiny raha manelingelina, hoy Koto mpanompony, fa efa ao i Rindra miandry anao. Asaivo miandry izy aloha fa mbola sahirana aho hoe, hoy Rabe naka fiketrahana dia namelona ny vatam-pahita laviny. Tsy adala akory i Koto ka tsy hahalala hoe Tsy sahirana akory Rabe fa nasesik'ilay hambom-pon'olona nahazo kiraro dia manitsaka. Mahareta hoy izy mantsy an'i Rindra fa mety haharitra kely. Mafy ny tsindry azo lena, ny fanaovana ny lalitra tsy ho vorona kanefa tsy fanao ny hiady amin'ny mpandoa-bary ka aleo miandry fa izay maharitra ny vadin'andriana. Madiva maizim-bavam-bilany tsy ahita-mitsinjo vao indro nipoitra ilay ela nendrasana nody nitsikitsiky. Tsy misy azafady na aza tsiny fa avy hatrany izy dia nitratrevatreva hoe hangata-bola sa hitondra vola? Ary aza ahodikodina ny resaka fa hariva ny andro ka izay marina lazaina. Somary vahobahotra i Rindra namboraka ny tao an-kitapony ka nampiranty ireo vokatra azony. Mba te handranto any an-drenivohitra aho ry ingahy lehibe, hoy izy, saingy tsy manam-bola ka mba saika hindrana aminao. Saika sa tena hindrana? hoy Rabe niketoka. Ataovy mazava tsara ny teny gasy an! Tena hindrana tompoko ka rehefa lafiko ireto dia omeko 50 isan-jaton'ny tombony ianao. Nihomehy ilay mpamatsy vola nanoloana ity salan'isa izay be ho an'ny mahantra kanefa kosa kely ho an'ny mpanankarena. 80% no ilaiko, hoy izy. Tena mavesatra amiko izany tompoko, hoy i Rindra, saika hiady varotra kanefa namaly mavesatra indray Rabe hoe na izay no izy na ndeha any ialahy mitady mpamatsy vola hafa. Dia nitelin-drory ilay mpitrandraka. Nila hivonto ny fony fa ny hatsembony iray manontolo no tadiavin-dRabe hotsetsafina. Izy tokoa ve no namono ny voay kanefa ny hafa no hiravaka ny vanginy? Indrisy fa tady tokana an-tanàna Rabe. ka sady enjanin'ny omby no sintonin'olona ka azony avokoa izay tadiaviny. Rabe irery mantsy no mba hany mpanam-bola tao amin'ity tanàna lavitr'andriana. Azy avokoa ny varotra sy ny fitanterana. Nataony ampihimamba ilay voalohany fa ireo izay mikasa hanangana ny azy dia nanirahan'ny jiolahy mpandroba ka nijinja faty antoka. Vitany toy ny tantely afa-drakotra ihany koa ny fitaterana satria ratsy dia ratsy ny lalana ka ireo fiara raitra ihany no afa-mandalo any dia ny andrabe. Vitan'ny fahirano mihitsy ny vohitra noho izany ka zary mpanjaka jadona ilay mahery. Dia nanaiky hifampiraharaha taminy moa i Rindra fa tsy manan-tsafidy ka notanterahana ny varotra sy ny takalo. Maty sasaka moa ilay tombom-barotra ka zary karama vary masaka no nentin-dralehilahy nody. Lambolamy tsaky moka tokoa ka sitrana hay vaza mihetsika. Akoho misotro rano ihany koa kanefa ka izay kely azo no andrandraina. Ny tena ny vitany ihany fa ilay hoavin-janany tiany hamirapiratra no nanesika azy ho toy ny zaraharahara ka nampitrongy ny angady. Dia nifampidinika i Rindra mivady. Tsy lasa intsony ity reniny hoy ny lahy fa amalona latsaka an-tsiny isika ity ka boribory ny lanitra. Tadiavo izay hevitra marina fa mampalahelo ity zanatsika. Atao ahoana moa rainy fa izay ilay fiainana, hoy ramatoa efa zatra nionona. Fa toy ny mampiady ravina aviavy izy ity ka ny lehibe ihany no matanjaka. Dia hanao toa an'i Kotokely milalao kary izany ka ny filalaovana no an'ny tena fa ny kary kosa an-dRabe? Tsy manaiky an'izany aho. Marina fa mafy ny fiainana saingy ny andro maizina azo tsilovina, ny rano lalina azo lakaina. Ka inona ary no hevitra tapakao? Ary tandremo fa andrao dia manao toy ilay andevolahy mihelo ka manakana ny anjara masoandrony? Tsia, hoy Randria. Izay manaiky hilempona ihany no hiandrona ny rano maloto. Tsy lohan'omby zinara an-kabary izy ity ka hoe raisina fa anjaran'ny tena, fa izay sahy mitifi-danitra no mahavoa tendrombohitra. Raha ela nisavasavana ny ravina teo ireo dia nahita ny fakany ka tapaka ny hevitra fa hanangom-bola ry zareo mpiray tanàna ka hividy fiara iombonana. Izany soso-kevitra izany no fanilo mandresy ny aizina ka lanin'ny besinimaro ary ny farimbonana ihany koa fa ny fo miray no maharesy ny sakana. Raha ela nipitipitihana ny hierikerika mahatondra-drano, raha ela nangonina ny latsakemboka dia nahavidy fiara ka afaka nivezivezy mora ihany ireo tambohitra. Indrisy fa ory hava-manana Rabe ary diso matim-boninahitra ihany koa ka tsy mahalala namana. Raha ny sitrapony mantsy dia ny hanao tsitsik'ombin'ny Betsileo ka ny ombin-dRabe an-dRabe ihany, ary ny ombin'ny hafa an-dRabe ihany koa. Indray andro izay raha sendra anjaran'i Rindra indrindra no nitondra ny vokatry ny tany ho any an-drenivohitra dia tojo sakan-dalana izy. Jiolahy mirongo basy no indro nijoro teo anoloany ka tsy sahy nanohitra ny lehilahy fa nojerijerena fotsiny toy ny rafilahy be sandry teo ilay lahy loza. Omeko anao avokoa ny vokatry ny hasasarako rehetra, hoy Rindra, fa ny aiko no aoka ho ahy. Tsy manam-bidiny ny ain'ialahy, hoy ilay jiolahy, ary ny vokatr'ialahy koa tsy ilaiko fa izaho efa manana. Dia gaga be ihany Rindra ny amin'izay tanjon'ilay olon-dratsy. Nivotirika kanefa ny masony raha namoaka solika ilay io dia nandraraka izany tamin'ilay fiara. Notselarany indray ny afokasika nony avy eo dia noleladelafin'ny afo teo ilay fiara iombonana mandra-pody azy ho lavenona tanteraka. Nitanondrika ireo kely tsy mba mamindro no nanaovan'ny rindra tatitra fa toy ny sokina nani-bato ireto izy ka tapin-dalan-kaleha. Atao ahoana moa, hoy i Mandimby, fa atodin'androngo anaty fasika isika ity, ka raha tsy matin'ny rano dia may ny andro. Dia toy izay no niafaran'ilay herim-po very maina. Tompokolahy sy tompokovavy, mbola iainan'ny olona amin'izao vanim-potoana misy antsika izao ny tsindry sy ny fanararaotana. Ary ireo havantsika any ambanivolo indrindra no tena mizaka izany kanefa antenaiko fa tsy mba hanao. vain-drahalahy tsy maharary isika tandrenivohitra. Nalaina avy tamina tranga tena nisy iny tantara iny ary mbola any i Rindra. Koa raha manana hafatra ho azy ianao dia misaotra anao mialoha ny tenako manoratra izany ao amin'ny commentaire. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.